Ao anatin'ny fiatrehana ny krizy sady hirosoana amin'ny fanarenana ny toekarena izay tena potika vokatry ny krizy ara-pahasalamana dia isan'ny sosokevitra hosy ny avy eo anivon'ny mpiantsehatra amin'ny fizahantany izay misy ny vondrona ny mpizahantany eto Madagasikara na ny CTM ny fisokafana miandalana amin'ny sisitany sosokevitra izay entina nomanana amin'ny fisokafana tanteraka. Jemima Radaniela sy Mamra Samoely. Ao anatin'ny fiatrehana ny krizy sady irosoana amin'ny fanarenana ny toekarena izay tena potika noho ny vokatry ny krizy ara-pahasalamana dia isan'ny sosokevitra rosony eo anivon'ny mpiantsehatra amin'ny fizahantany izay misy ny fivondrona ny mpizahantany eto Madagasikara na ny CTM ny fisokafana miandalana eo amin'ny sisitany sosokevitra izay entina nomanana ny fisokafana tanteraka. Ary nisy ny komisiona natsangana ny araka amin'ny fanjakana hoe andinika commission de réflexion ny lazahana azy andinika ny hoe ahoana ny afahana manokatra indray ny habakabaka sy ny sisitanyny Madagasikara nefa ihany koa hiaro ny vahoaka malagasy sy ny olona rehetra zay monina eto amin'ny tany sy ny firenena malagasy. Tianay zay mba ho fantatry ny rehetra satria tsy hoe io indray mifimpizahatany sehatra fizahantany fa mimonomonina na menimenina sanatria tena tsapanay mihitsiny zany hoe ahoana ny atao hoe risika ny amin'ny zavatra fanapaha-kevitra toy izany ary tsy mora ilay fanapaha-kevitra fa izay nandrosoanay sosokevitra ara-teknika ny amin'ny hoe fisokafana miandalana satria ny any ivelany dia efa mba hitantsika ihany fa nandroso lavitra noho itsika izy amin'ny ao fanaovana vaksiny nandroso lavitra noho itsika izy amin'ny atao hoe fenitra ara-pahasalamana itsika rahateo a efa nandany vola sy nanao hetsika maro ny amin'ny fanomanana ny fenitra ara-pahasalamana dikan'izay zany a mba misy ihany fanomanana efa natao ary raha ohatra ka mbola manoy ihany tsika ny atao hoe vol de rapatriement dia midika zany fa misy ihany ilay possibilité a na ny fahafahana afaka manaraka an'ireny olona zay mitonga amin'ireny sidina ireny ho anay mpizahatany manokana moa dia efa nilazaina hoe fantatray ane raha ho an'ny mpandraray fantatray hoe makaiza izy ireo ary reo hotely andehanan'izy ireo ane mahalala ny zavatra tokony ataony amin'ny hoe inona daholy ny fanaraha-maso an'ireny olona ireny sy ny fenitra tsy maintsy ajaina. Efa tao anatin'ny ray taona sy tapany izao no niaina tao anaty krizy ny tontolon'ny fizahantany sy ny toekarena mihitsy amin'ny akapobeny ary ity krizy ity no mafy indrindra ny vokadratsiny teo amin'ny lafi ny ara-toekarenina ankoatra ireo olona maro very asa dia eo ihany koa ny fahaverezan'ny olona manana ny traikefa amin'ny sehatra izay voatery mijery asa hafa noho ny tsy fisiana asa eo amin'ity sehatra ny fizahantany ity. Fa eo amin'ny resaka ara-bola kosa dia nahatratratrany amin'ny 800 tapitrisa euro ny fantiantoka nanomboka ny volana martsa 2020 hatramin'ny farany volana may 2020 teo. Ho potika tanteraka ny sehatry ny fizahantany raha tsy misy araka izany ny fandraisana andraikitra faran'izay aingana entina merenana ny fifampitokizany eo amin'ny tsenam-barotra any ivelany. Manoloana izany manao antsoavo amin'ny fangatahana fifampiresahana amin'ny filoham-pirenena amin'ny tokony andinihana paikady raisina amin'ny fiovana ao anatin'izay krizy izay ireo mpisehatra eo amin'izay sehatry ny fizahantany izay. Mbola manao antsoavy mihitsiny zany zahay a tsy hoe ny sehatry ny fizahantany ihany no hoe ifampiresaka amin'ny mpitondram-panjakana indrindra amin'ny andriamatoa filoha fa ny ataoko hoe mpisehatra rehetra raha ekonomika anatiny zany ny mpisehatra amin'ny fizahantany andinika ny stratégie na sortie de crise mialatsiny moa amin'ilay miteny vazaha fa zay zao ny tena ilaintsika fireneny indrindra amin'ny lafi ny ara-ekonomika. Nanambara ireo mpetsehatra amin'ny fizahantany fa mbola ezaka be ny fanarenana amin'ny krizy indrindra fa ny fitadiavana lalam-barotra.